tonga soa eto amin'ny studio Fritz fotoanantsika iarahana amin'ny diary. Androany sika dia hiresaka momba ny vola, ny banky, ny fiantohana sy ny fanaovana ireo sehatra ireo ho fananam-pirenena. 17 taona lasa zay rehefa niditra tao anatin'ny révolution socialiste i Madagasikara dia nanapa-kevitra izy fa tokony hiditra ho tompony vola miasa eo amin'ny sehatra ny banky sy ny fiantohana ny fanjakana. Tamin'ny 12 Jona 1770 dia notapahana fa atao ho fananam-pirenena ny sehatra ny banky sy ny fitantanam-bola. Serge Zafimahova no miresaka an'izany ao anatin'ny diary 2024 ary manazava ny antony nandraisan'ny fitondram-panjakana izany fanapa-kevitra izany. Nahatonga antsika zany nanao nationalisation tamin'ny 1975 dia azadino zany fa ny intérêt frantsay no ataontsika hoe nifeny lafiny ara-économique teto Madagasikara. Dia indrindrandrindra zany tamin'ny secteur bancaire et financier. Raha ohatra alohan'ny nationalisation kely dia kely zany ny mipara malagasy tao anatin'ny économie. Rehefa nanomboka nanao nationalisation tsika dia nahazo 61% zany ny économie. Rehefa natao ho fananam-pirenena ny sehatra ny banky sy ny fiantohana dia lasa fanjakana avokoa ny petrabolan'ireo orinasa tsy miankina vahiny mitsangana teto Madagasikara. Tsy maintsy nomena ho an'ny tranom-piantohana aro na ny tranom-piantohana miavana ohatra ny fifanarahan'izy ireo tamin'ny mpanjifa. Ny fanjakana malagasy moa no nanana ny petrabola betsaka indrindra tao amin'ireo tranom-piantohana anankiroa ireo. Mbola teo ambanin'ny fiahin'ny fanjakana malagasy ihany koa ny Paskoma na ny fisorohana ny loza an-tsekoly. Mbola nijanona ny sehatra teo amin'ny tontolon'ny fiantohana ihany koa ny fiarakodia sy ny sehatry ny fitaterana ny fikambanam-piantohana mama sy ny fikambanam-piantohana avitra. Teo amin'ny sehatry ny banky indray dia banky telo no teraka tao aorian'ny fanaovana ho fananam-pirenena ireo banky notazomin'ny vahiny tamin'izany fotoana izany. Ny banky ny tantsaha-mpamokatra na ny BTM, ny banky ny indostria na ny DNI ary ny banky ny fampandrosoana ny varotra na ny BFB. Araka ny voalazan'ny Serge Zafimahova dia nahafahan'ny Madagasikara ny fe bebe kokoa ny toe-kareny ny fanaovana ho fananam-pirenena ny sehatry ny banky sy ny vola ary ny fiantohana. Saingy tsy nanome ny vokatra araka ny nandrasana izany fanapa-kevitra izany. Ny antony teo aloha ny faharatsian'ny fitantanana sy ny kolikoly teo amin'ny sehatra ny banky. Mbola Serge Zafimahova ihany no mitondra izany fanazavana izany. Tokony nisy effet positif fa araka le nazavaiko hoe le fitantanana tsy nahomby zany natonga l'izy hoe tsy nisy effet positif araka ny tokony ilaina azy nefa logika le nationalisation tamin'izay fotoana zay. Ny fipetraky le izy tsy vonona tsara ve tsika nandray an-tanana n'le reo orinasa nationalisena. Ny nationalisation secteur financier et bancaire no clé satria iny ny ahafahana zany ataontsika hoe financer an'le économie atsika zany. Fa ny tsara fantatsika bilan ataontsika hoe sommaire ny nationalisation secteur bancaire à 19% en créance douteuse no mikasika ny secteur public, ny 81% mikasika ny secteur privé. Dia mety manontany tena zany ny mpieno hoe fa ahoana ny secteur public kely satria tamin'izany fotoana izany secteur public financer ny trésor ny vatana. Le fitantanana ny secteur bancaire tamin'izany fotoana izany ohatra gaboraraka. Raha jerevanao tsara ny ankehitriny tsy tao anatin'ny programme de privatisation mihitsy ny secteur assurance satria secteur assurance zany tsara tatana ihany hatramin'izay. 1976 tsika enina fitopolo sy 180 tsika $180 millions ny dette.
sivy amin'ny valopolo sivanjato sy arivo tsika 1989 3 milliards 900 millions de dollars ny dette efen'le mauvaise gestion le secteur privé zany a misy mauvaise foi tao anatin'ny remboursement na créance nisy mauvaise foi de en fin de compte assujetti à la corruption de zany nanisany nanapotika ny économie à Madagascar raha jerevantsika le nationalisation miampan'le hoe financement le investissement outrance le montant bendresaky tao tokony tafavoakotsika fa azadiny fa amin'io fotoana io a ny ariary a par rapport amin'ny ohatra hoe franc français tamin'izany fotoana zany tsy ariary azafady franc malgasy par rapport amin'ny franc français tamin'izany fotoana zany mbola matanjaka be satria un franc français équivalait à peu près à 75 francs malgasy angamba misy restitution de hitanao am'izay zany fa matanjaka be ny volantsika tamin'izany fotoana zany fa le tsy nanao an'le lalao daholo zany ny rehetra le fitantanana mihitsy zany gaboraraka de nisy corruption à grande échelle Niverina ho fananany sehatra tsy miankina indray ireo banky izay an'ny fanjakana tany amin'ny faraparan'ny taompolo sivifolo petrabola kely sisa no ananany fanjakana ao amin'ireo banky tsy miankina ireo amin'izao fotoana izao. Manome fotoana anareo miaraka amin'ny diary indray izahay eto amin'ny 2424.mg sy ny Fondation Friedrich Ebert Andrapiona.